Tenenin'ny zo foana ato hoe ny gasy tena mahay zavatra ary mahavita manao professionnel tsara. Afaka hazavain'i Zo kely ve izay? Gasy mahay zavatra tsara satria be da be ireo namana izay ataoko hoe deraiko a, hitako hoe tena manao zavatra tsara. Fa betsaka koa nefany a, ireo ataoko hoe manao zavatra tsy tomombana dia lasa manimba, lasa manimba ny image ilay izy satria jereo tsara fa ilay produit plus ianao miakatra en gamme na miakatra en qualité ny produit anao, plus ianao afaka mi-proposer prix ambony kokoa. Zay mi-justifier an'izay qualité aoriana izay satria la qualité a toujours un prix derrière an! Kalitao tsara tsy voatery le produit fini an! Fa c'est tout le processus qu'il y a derrière. Niantso ve le olona service client? Nisy namaly. Avy namaly ve le olona nisy nandefa devis? Ampanajana ve le izy? Toerana fandraisanao an'le client ve madio tsara sy ny mampiseho tsara le image tianao véhiculer-na amin'ny produit anao? Rehefa livré ve ny produit anao dia nanaja fotoana ianao? Taorian'izay ihany koa ve dia tsy hoe livrena tany ka raha sendra misy problème ilay olona dia misy ve ny service après vente etc etc.